Manolotra ny arahaba tompoko. Hisy fandalovana rindrin-drahona indray ao atsimon'i Madagasikara ao raha ho amin'ny rahampitso, fa manomboka amin'ny faran'ny herinandro kosa dia ahazo vahana miandalana ny avaratraza. Vokatr'izay indrindra dia mety hisy orana tandrifin-drahona hiserana indraindray any amin'iny morontsiraka atsimon'ny Nosy iny. Ho hita taratra eny foana ihany koa ny orana malefaka amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanan'i Madagasikara. Raha mahakasika ny maripana, tsy dia misy fiovana misongadina aloha rahampitso fa hidina miandalana ny maripana ho an'ny afovoantany sy any amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny manomboka amin'ny faran'ny herinandro. Ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia mety hahazo orana ny manodidina ny Nosy Be, Andrahona, mety arahana orana tandrifin-drahona ihany koa morontsiraky ny faritra Androy sy ny manodidina ny Ampanihy. Andrahona mitsitokotoko ny any amin'iny Antalaha sy Maroantsetra ary Mananara iny, ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingabemasoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Raha ny tolakandro kosa indray dia ahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana mety hipaka hatrany Taolagnaro. Ny faritra hafa moa dia andrahona vitsy na hibaliaka be Ingabemasoandro. Ny vinan'ny maripana manodidina eo amin'ny 8 hatramin'ny 26 degre ho an'ny afovoantany, 18 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 17 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 35 degre ny maripana ambony indrindra any Betsiboka, torak'izay ihany koa Mampikony sy Antsohihy. Ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny zoma kosa indray ary dia mety hahazo orana ihany ny any amin'ny morontsiraky ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Mety hisy tandrifin-drahona hiserana ihany koa ny manodidina ny faritra Atsimo Atsinanana. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na dia somary ho sembanan-drahona kely aza ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mihazo an'i Alaotra Mangoro sy ny faritra Atsinanana. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 9 hatramin'ny 24 degre ho an'ny faritra anatiny, 19 hatramin'ny 29 degre ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 16 hatramin'ny 33 degre ny morontsiraka andrefana. Tsy misy fiovana ny any amin'iny faritra avaratra andrefana iny fa manainga eo amin'ny 35 degre hatrany ny maripana ambony indrindra. Andao ho faranana ny vinantoetry ny andro amin'ny sabotsy ary izay araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia ny varatraza no handrafitra ny toetry ny androntsika. Araka izany dia hahazo orana ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo raha toa ka somary andrahona ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro. Ny ilany andrefana sy any atsimo andrefana moa dia ho maina be mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Ny vinan'ny maripana indray manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 24 degre ho an'ny faritra anatiny, 19 hatramin'ny 29 degre morontsiraka atsinanana ary 16 hatramin'ny 34 degre ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 35 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka. Dia izay indray vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.